Ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenaka faly manatitra ny arahaba isa-tokantrano indray tompoko lasy tompoko vavy vitafitra ao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao ary manasanao izahay anaraka izany hatry amin'ny farany. Hoentsika nomboana ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny tsy atoandro ity ny mahakasika indrindra ny fety ny asaramanitra izay efa manakaiky tokoa dia higadona ho antsika eto manodidina eto antsika eto Mahajanga manokana no jerena dia anisy ny fizarana fanomezana ho an'ireo vahoaka sahirana atao amin'ny fokontany an-tany Masaja omaly ireo ankizy moa no tena nahazo tombony tamin'ity fizarana nataon'ny fokontany an-tany Masaja ity noho ny mahafety ny asaramanitra azy anisy rasy mandimby. Ny tombo ny fanomezana azon'ireo vahoaka sahirana sy ireo zokiolona ao amin'ny fokontany an-tany Masaja tamin'ity famaranana ny taona 724 sy ny fitsenana ny taona vaovao 724 ity notolorana vary, makaroni, lamba fitafy, savony ireo fianakaviana sahirana ireo ankizy kely kosa nozarana biscuit sy vatomamy. Tamin'ny zoma fa 20 ny volana Desambra no nanatanterana ny fizarana n'ireo rehetra ireo teto amin'ny bureau ny fokontany ny an-tany Masaja. Tonga moa ny farantaona sy ny voalohantaona izy koa moa zany tokony atao tamin'ny krismasy kanefa moa sarotra lianao hoe bonne année sy krismasy natambatrako zany le izy ataoko manelanelana entre krismasy sy bonne année ka ny androany zany fa 20 ny volana Desambra nanaovana an'le izy tsy hoe ndesina oeraoera le izy fa noho ny fitiavana andreto zoky ray aman-dreny sy maro anaka zay ny antony nanaovany an'io ka isorana zany ireo mpandrara zany. Ireto fianakaviana sahirana sy ny zokiolona ireto ary ireto ankizy be dehibe ireto dia notsongaina manokana avy amin'ireo sektera miisa 5 mandrafitra n'ity fokontany an-tany Masaja ity. Faly izy ireo nisitraka n'izany fanomezana izany. Misaotra betsaka chef pokotany tamin'ny Masaja zay mba namme fanomezana anay amin'ity andro fety ity. Misaotra betsaka fa be da be. Misaotra betsaka ny président nagnome sakafo. Ingany hotratra ny taona ho avy indray. Tena faly be. Misaotra anazy mandrosoa ny hasina ihany. Dia faly. Misaotra betsaka ny président e. Amin'izao fiatrehana ny fetiny asaramanitra izao nitondra afatra sy teny firarintsoa ho an'ireo vahoaka rehetra ao amin'ny fokontany izay adidiny ny lehibe ny fokontany an-tany Masaja Ramaro Zatovo Gaston. Manentana zany mba tsy de videna ny trano fa tokony mba sina olona foana fety iny mandalo iny fa ny trano zay fananatsika ny tadiavintsika anatin'ny taona maromaro de ngalaranjala anatin'ny ray segonda de vita de mirary fety sambatra ho antsika rehetra. Tsara ny manamarika fa tsy voasamba no nisy ny etsika tahaka izao teto amin'ny fokontany an-tany Masaja fa efa fanao ny fokontany isan-taona. Matetika dia ny fety ny 20 Jona sy ny fety ny faran'ny taona sy ny taom-baovao salama zao no anatenterahany fokontany an-tany Masaja ny fizarana ny fanomezana ho an'ireo vahoaka sahirana sy ireo zokiolona ary ireo ankizy ao anatin'izany fokontany izany. Fa mbola hijanona eo amin'izay lafim-baovao momba ny fizarana mandritra izao fety ny asaramanitra izao ihany tsika fa ao amin'ny fiangonana loteriana ity tsara mandroso ambony kosa indray ho an'ity fiangonana loteriana ity dia ireo olona sahirana ireo be antitra ary ireo olona manana fahasembanana noho ny sitraka izay fizarana avy amin'ny fiangonana loteriana izay. Altora Kotoarlala. Nomena fanomezana manokana ireo olona sahirana be antitra ary ireo manana fahasembanana avy amin'ny fiangonana loteriana Tsaramandroso ny andro ny asabotsy fa 30 ny volana Desambra 2024. Vary, menaka, vatomamy, makaroni ary siramamy no nomena azy ireo ho an'ny zokiolona manokana. Nisy valopy misy solombody akoho no nampiarana tamin'ny fanomezana izay nomena azy. Makasitraka izao ezaka ataon'ny fiangonana izao ireo zokiolona izay nazo ny fanomezana. Le volana Desambra ohatran'ireo dia mahatsiaro tsaroan'ny fiangonana ny zokiolona sy ny mahantra ary fisembana ka misy zavatra omena ty mpiangonana sahala amin'ny vary, vola sy ny sisa dia misaotra ny fiangonana zay mahatsiaro amin'ireo karazan'olona ireo
mba dia valy zahay mandrainy zany zao moa dia tsika zao dia eto amin'ny fiangonana amin'ny fantarana dia vita io nila fa nila io olona atao rehefa mijanona andreranandro dia miditra zany amin'ny tapany faharoa re tsika mamoarana ny fiangonana dia misaotra anareo mahatsiaro ny antitra sy ny zokiolona ny sembana sy ny mahantra. Efa fanao ny fiangonana isan-taona izao hetsika izao, tsy hijanona eo nefa izany rehetra izany, fa mahazo ny anjarany ihany koa ireo olona voafonja ao amin'ny fonja ny marofoto. Araka ny fanao eto amin'ny Fialaman-tsara Mandroso Mahajanga dia manao fanomezana zany ny fiangonana. Ny fanomezana ho an'ny zokiolona zay ny fanao isan-taona dia amin'izao dia nijerena indray koa reo amin'ny faribohitra zay atao hoe sahirana, dia ao ihany koa ny sembana manana fahasembanana sy ny zokiolona. Dia ny komision zany zay miara-mijoro eto manao fandaminana dia ny avy ao amin'ny fanilo eto amin'ny fiangonana sy ny sampana diakona zay manao ny asa diakonaly. Ny amin'ny fonja moa tsy afaka tonga aty fa ny anjaran'ny fonja zany dia fa aterinany androany amin'ny alalan'ny sakafo masaka atolotra. Dia isorana moa ny fiangonana amin'ny fandraisana anjarany tsirairay koa amin'ny fanohanana amin'ny asa diakonaly zay ataon'ny fiangonana. Zava-dehibe ny atserovana ny zao faran'ny taona zao ny fanomezana avy amin'ny tompo zay azoany tsirairay sakafo zany na dia tsy hanika voko fa zava-dehibe amin'ity andro androany ity ny fampatserovana amin'izay. Raha ho an'ny fiangonana loteriana manokana, efa misy ny fandaram-potoana napetraka ankalazana ny fety ny farantaona sy ny taom-baovao 24 avy izao. Ajantsika hatreo ny vaovao mahakasika izay fizarana maro samihafa izay fa lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray anoanoizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao. Anisan'ny tena fotoana mahabetsaka an'ireo mpivezivezy manerana nosy ny fotoana vaninandro fety tahaka izao. Raha hoantsika Mahajanga eto Mahajanga manokana dia manaona kosa ara ny atsenan'ireo mpitatitra. Anisan'ny fanadihadiana nataon'ny mpanao gazety neteny an-toerana izay tanteriny Anise Rasmandimy mahakasika ny tsenan'ireo mpitatitra izay. Fiara manodidina ny 80 hatramin'ny 70 isa isanandro no tonga eto Mahajanga raha ny fanazavana avy amin'ny lehibe ny tobim-piantsonana nasionaly eny Aranta. Ireo fiarakodia ireo mitondra olona avy any Antananarivo miditra eto Mahajanga. Mialohany idirana ny fetin'ny Noely teo no nanomboany izany rehetra izany ho iatrany ny fanazavany. Raha oharina amin'ny isan-taona aloha zany tao anatin'ny 2 taona makaty. Tamin'ity taona ity zany hita tena niavaka satria be dia be ny olona avy Antananarivo makaty satria raha tsy resaka tsika farafakely misy tomobile 70 na 70 isanandro tonga eto Mahajanga. Zany hoe zay toe zavatra zay zany tamin'ny herintaona na tamin'ny 5 herintaona tsy nahitana an'izay satria vitsy dia vitsy tamin'ny herintaona. Fa tamin'ity taona ity zany tena be dia be ny olona tonga, be dia be koa ny olona mandeha. Ny fiara aloha ampy, tena manana fiara betsaka tsika. Tena manana fiara betsaka tsika ampy tanteraka hiatrehana ny vakansy. Marina fa nabetsaka aza ny fiara-miditra eto Mahajanga amin'izao fety ny asaramanitra izao. Tsy mampiova ny sarandalana akory izany ho iatrany ny fanazavany lehibe ny tobim-piantsonana nasionaly eto Aranta. Mbola mijanona ho 5,4 alina ariary ny sarandalana avy any an-drenivohitra Madagasikara makaty Mahajanga. Raha ny fanazavana dia ny fiara miditra eto amintsika no betsaka raha oharina amin'ireo fiara mivoaka. Satria dia saika manatanteraka fety eto ataptanana ny Mahajanga avokoa ny ankamaroan'ireo olona avy any an-drenivohitry Madagasikara. Fa misy ihany koa ny filazana izay voaray eto ampelantananay ka andeha ovakina amintsika vetivety filazana noho ny fahatsapana fa misy diso ny adresy nomen'ireo mpianatra voakasiky ny conseil de discipline na ny codis tao amin'ny université ny Mahajanga dia angaviana izy ireo mba hanatitra ny adresy marina sy mazava ao amin'ny sekretariat ny présidence kakal. Izany dia mba ahafahana mandefa ny valin'ny codis amin'izy ireo tsirairay avy. Marina fa tsy maintsy alefa lettre recommandée amin'ny poste ny valin'ny codis io fa tsy azo raisina tanana. Anatao teto Mahajanga ny fa 9 ny volana Desambra ataona 17 any manao filazana dia ny président ny université ny Mahajanga. Fa misy ihany koa ny filazana izay efa vonona ao amin'ny teknisianao andeha rahantsika vetrany. Suivant la décision prise par le conseil d'administration de l'université de Mahajanga lors de la réunion du 1er décembre 2017,
Il est porté à la connaissance des chefs d'établissement, des directeurs de formation, des enseignants-chercheurs, du PAT, des étudiants que la prise des activités pédagogiques est fixée au 8 janvier 2018. Les soutenances de thèse ou de mémoire et les stages peuvent reprendre à partir du 12 décembre 2017. Toutefois, le retour au logement ne sera effectif qu'ultérieurement, après la réhabilitation des infrastructures. Faite à Mazang le 4 décembre 2017, signé par le président de l'université de Mazang, professeur Rakutwarfun Andjianoun Emmanuel, et le président du conseil d'administration de l'université de Mazang, M. Anila Zaza Olivier. Eo amin'ny sehatry ny fampianarana kosa indray dia namoaka mpianatra ny zareo avy ao amin'ny INSPAM ny alakamisy ariva teo tao amin'ny fiangonana zona vaovao moa nantanterahana izay famoahana mpianatra izay mpianatra avy ao amin'ny sokajy mpampivelona sy ny mpitsabo-panampo moa navoaka tamin'ny fotoana io. Fanaty Adina Vetrany. Mpianatra miisa 70 avy ao amin'ny sokajy mpampivelona sy mpitsabo-panampo no indray nahazo diplôma lisansa ny alakamisy 9 ny volana desambra lasa teo. Ireto mpianatra reto dia nanaraka fiofanana nandritra ny 3 taona atao amin'ny ISPAM na ny Institut Supérieur d'Études Paramédicales de Madagascar. Atao amin'ny fiangonana zona vaovao eto Tsaramandroso ambony no nanatanterahana ny lanonana nandritra ity famoahana mpianatra ity izay natomboka tamin'ny fotoam-pivavahana. Avy eo dia nozaraina mari-pahaizana ireo mpampivelona miisa 9 ary mpitsabo-panampo miisa 770. Ao an'ireto ankizy reto dia maro ny antony nanosika azy ireo anatanteraka ny fianarany atato amin'ny ISPAM. Za zao filière sage-femme dia natongana niditra tao amin'ny ISPAM zany hitako hoe mba tsara anisan'ny école paramètre tsara eto Mahajanga zany le ISPAM ary ministère nanambara hoe tsara zany le ISPAM ary fanentanana mba manentana antsika zandry afaka baka ambany fianarana ary mba hiditra ao amin'ny sehatry ny fahasalamana satria maro zao hoe eo ny fahafatesan'ireny sy zaza dia za zany mba manentana anareo mba hiditra amin'ny filière paramède mba ampihenana ny tapa-fatesan'ny reny sy ny zaza. Nahatonga anakahy zany safidy niala tamin'ny ISPAM zany le personnel mahay mandray olona sady hafa ny fampianarana rehetra zany mahafinaritra be miala tato amin'ireo sady manentana zay mpianatra rehetra afaka baka zany za amin'ny école ISPAM zany tena tsara indrindra sady mahay mandray mpianatra ireo sady mahafinaritra be zany mianatra ato amin'ireo. Ny antony safidianako ny filière paramédicale ao amin'ny ISPAM zany satria tiako ny manampy ireo izay mila fanampiana. Ihany koa ao amin'ny ISPAM zany misy le filière tiako idirana sy fitoarana manentana antsika rehetra zany izay afaka baka tamin'le fotoana année scolaire taloha teo na zay efa manana baka taloha mba hiditra ao amin'ny école ISPAM. Tonga teto an-toerana mihitsy ny tale général ny ISPAM nanatrika izao famoahana mpianatra izao ka nitondra fanazavana ny amin'ny tanjona sy ny mampiavaka azy ireo ny tenany. Fotoana jorona tokoa zao ny ISPAM ary promotion fandroana ity toeram-pitsaboana toeram-panomanana izay manomana infirmiera sage-femme paramédicale moa no filaza azy amin'ny ankapobeny ary hoena hoe inona ny tanjon'ny ISPAM. Ny tanjon'ny ISPAM dia tsy mifoana amin'izay tanjon'ny ministère fahasalamana dia ny avy koa ny olona miasa manome asa ho fitsaboana ny vahoaka ary manatona ny vahoaka ireny olona ireny. 70 menada no nivoaka tamin'ity toy izay koa tamin'ny fotoana ary ny rariana dia niasany ireo olon'ireo eo anivon'ny fahasalamana. Manantena izay fa ny tanjona tena tsara tindrenay dia mba ireo mpianatra ireo mahavita manana traikefa tsaka ny
olona rehetra aniasa ara-dalàna mianatra ara-dalàna teo anivon'ny ministera-pahasalamana tanjon'ny spam dia tanjony ny ministera-pahasalamana manohana olona izahay ary tsy manomana olona fotsiny olona manam-pahaizana fa manomana olona olombanina ary olombanina manahoana moa olombanina voalohany indrindra manana traikefa ara-teknika anana toetra anana fahaizana mitsabo ny vahoaka faharoa olona zay biazina ara-batana ary profon'izany dia izy ireo manao fanatanjahantena ary ny spam tamin'ity taona ity dia nanasiana mpiavaka azy indrindra satria ny spam tamin'ity no nahazo championnat national tamin'ny basket tamin'ny universiade fahatelo dia manomana ara-panahy tsy adino ny spam mihitsy zany satria ireo mpianatra ireo dia mpianatra zay tezaina olombanina amin'ny alalan'ny fivavahana za tsy milaza hoe fivavahana kristianina irery fa zay mety fivavahana tokony atao dia azo atao daholo rehefa maha-olombanina ny olona izy ireny ka isaka latsinainy dia misy fivavahana isaka ny fanadinana misy fivavahana mba olombanina sy matahoran'Andriamanitra na avoaka ny spam zay tanjo atelo zay no faritan'ny spam ary zay no heverinay fa tanjakay mahatratra izay tanjona izay efa taona zao nijoroany ispam teto Mahajanga raha toa kosa ka efa enitaona no nisiny tao Ambatolampana Tsirabe ny spam dia vonina andray ireo mpianatra rehetra avonina ny andrato fianarana ao aminy koa aza misalasala ary manantona ny ispam fa ho afa-po tokoa ianao eo amin'ny sehatry ny varotra kosa indray no anoizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao mitombo ny filan'ny mpanjifa ny solika rehefa fety sahala amin'izao noho izany dia hiasa mandraparay ny andro ireo mpanjinjara solika rehetra eto atapitanana ny Mahajanga ny andro ny raika amby telopolo ny volana desambra azafady ary misy ihany koa ireo hiasa mandraparay ny andro noho izay filan'ny mpanjifa ny solika izay anise rasy mandimby mahampy tsara amin'ny filan'ny mpanjifa iatrehana ny farany herinandro sy ny fety ny farany taona ary ny fety ny taom-baovao ny tahirin-tsolika amin'ireo toby mpanjara solika eto Mahajanga tsy ho isy ny famerana ny amaron'ny solika ilain'ny mpanjifa amin'ny fotoana io raha ny fanazavana azo tamin'ireo toby mpanjara solika nanaovana fanadiadina ny karazana stockage atao aminay moa zany dia tsisy atahorana resaka stockage ny carburant tsy voafetra le carburant ilain'ny olona fa zay ilainy dia azony taona ao anatin'ny fin de semaine moa zay zany manao plein kiva mahakasika ny stocknay aloha hatreto aloha mahampy tsara indrindra le gasoil zany tena mahampy tsara mihitsy na dia essence ohatran'izany koa satria zao karananay zao 30 000 zany kivanay ny gasoil dia 10 000 zany ny essencenay tena mahampy tsara ka mahampy tsy atahorana mitombo ny filan'ny mpanjifa amin'ity farany herinandro ity sy amin'ny fety ny farany taona ary ny fety ny taom-baovao io raha ny fanazavany ireto tompon'andraikitra ireto tsy tahaka ny mahazatra andavanandro ka noho izany dia tsy maintsy misy ihany koa ny fampakarana ny solika amin'ireny toby mpanjara solika misy eto Mahajanga ireny ho iatrany ny fanazavany raha katroky ny andro fety aloha partirany manomboka am'izao zany dia miakatra aloha ny filan'ny olona ny carburant am'izao tsisy fivanaka tsisy fivanaka ny gasoil ny litre 3190 ny essence 3840 ariary fa izy ndray zany le filain'olo zany par rapport le andavanandro zany ohatra manombonombo ohatrany hoe maromaro zany le client le en fety zany fa nefa ndraiky zany mahakasiky le stock zany tsisy atahorana ka arinanay tsisy fetrany mihitsy zany tsisy hoe mena fetrany hoe ataontsika 100 litre client raiky ohatra maximum fa nay zany satisfaction ko maximum nay zany amin'le samy manana ny fetrora iasany ny toby mpanjara solika tsirairay amin'ny fotoana nyity fety ity misy ny miasa hatramin'ny sasakaliny ny sasany kosa miasa mandraparay ny andro mihitsy eo amin'ny resaka momba ny tontolo iainana kosa indray dia fiarovana trany izay tontolo iainana izay ho antsika eto Mahajanga manokana dia nisy ny fambolekazo izay nitanterahana teny amin'ny fokotany Tanambosote Mahiny ny azo malasa teo Altorakotoary lala no nanaraka akaiky izay fambolena anko izay teny amin'ny fokotany Tanambosote Mahiny
Ny alaoanko eny amin'ny morontsiraka rehetra no miantoka ny fitombony taranaka ho an'ireo azan-dranomasina sasany eto amintsika satria any anatin'ireny alaoanko ireny no anatodizany drakaka sy ny makamba. Ho fiarovana izay alaoanko izay indrindra dia nanatanteraka fambolena zanaka onko ny komity paritra mitantana ny morontsiraka eto Boeny niaraka tamin'ny faritra Boeny ny zoma maraina fa 7 Desambra 2024. Niarana tamin'ny fikambanana ny mpanjono ato amin'ny fokontany Tanamboasotema nosy Maurice ny fambolena ireto zanaka onko ireto. Isoranay manokana ny Sergis. Isorana manokana ianareo Kardiam ka izay soltenan'ny association amin'ny faritra Tanamboasotema amin'ny mampanjononay manana etaeta amboly ny zanakao zanakaza ato amin'ny faritra misy anay satria amin'ny mampanjononay rariny koa izahay raha mikasa manao zao fambolena zanakazo naraka aminareo zao satria ny antom-pivelomany fototra iasanay na ny drakaka na ny makamba na ny filao dia miaina amin'io zanakonko zanakazo amin'ny onko ny vony ny ravo. Isoranay ako ry tanora zay nahatsapa fa olany taminga ny afiafy zay onko ato aminay hitantsika moa izy regny fa reo ateo taloha jusque teto onko feny onko teto taloha fa zio komasy olany taminga nanagna eritreritry re tanora io hamerigny fisian'ny onko zany ato ary misy hafitra sady avy agny amin'ny président fototany Antany Malandy engany mba hiditra atsika juskany Antany Malandy le famoliagna onko satria avy agny fa rivotra jiaby ka hiditra juskany amin'ny secteur 3 hitantsika moa izy regny fa komasy olany jiaby isoranay BDB re tanora zay nanagna finiavana amboly zany zanaka onko zanaka afiafy zany. Zava-dehibe ho an'ny faritra Boeny izao hetsika natao izao hoy ny lehibe ny faritra nandritra ny fandraisana fitenenana izay nataony. Sotranareo ato amin'ny fokotany Tanamboasotema ankisirasira zahay nareo indrindraindrindra nareo amin'ny fikambanan'ny mpanjono aty an-toerana. Zava-dehibe tokoa zay zavatra ataonareo izao satria ity ala honko izy ity toerana ity no azo lazaina fa ivelomanareo. Rariny dia rariny araka ny resan'ny président fikambanana teo raha ohatra ka mitsangana nareo miaro an'izao ala efa manomboka miasimba izao. Ary izay no nahatonga anay avy amin'ny komity paritra miaro an'izany sisin-dranomasina izany no tonga aty amin'izao andro fahavaratra izao satria nareo vonina dia vonina ihany koa izahay hanampy anareo ifanampy atsika hiaro n'izany tontolo iainana zany. Fantanareo tsara fa ny honko dia tsy vitany hoe izy ala ihany fa maro ny zavatra misy ao anatiny, ao anatodizan'ireo akamba, ao anatodizan'ireo drakaka ary misy amin'izy ireo koa ataontsika ala maiky indraindray ary zay no nahatonga izy miasimba tsikelikely noho ny ketraketraka antsika olombelona ihany. Ka raha ohatra ka tonga nareo androany vonina hametraka hamerina am'lohany ity toerana ity dia aravainay. Ezana ho avelatra hatrany ny velarana volena alaonko ato anatin'ny faritra Boeny mba hiarovana sy ampitombona ireo azan-dranomasina izay mivelona amin'ny alalan'ny alaonko ireo. Fahajantsika hatreo mahakasika izay fambolekazo izay fa mialohany hanomezako anao ny vaovao manaraka ady andeha ho verenana ho vakina aminao ity filazana izay voaray ity noho ny fahatsapana fa misy diso ny adresy nomen'ireo mpianatra voakasiky ny conseil de discipline na ny codisy atao amin'ny université ny Mahajanga ady angaviana izy ireo mba anatitra ny adresy marina sy mazava ao amin'ny sekretariat ny présidence kakal. Izany dia mba ahafahana mandefa ny valin'ny codisy amin'izy ireo tsirairay avy. Marina fa tsy maintsy alefa lettre recommandée amin'ny poste ny valin'ny codisy io fa tsy azo raisina tanana. Natao teto Mahajanga ny faha-20 volana Desambra ataona 17 ny manao ny filazana dia ny président ny université ny Mahajanga. Misy ihany koa ny filazana ao ambadika amin'ny teknisianao andeha arahantsika vetrany. Araky ny fanapahan-kevitra noraisiny filakevim-pitantanana ny université izay nivory tamin'ny voalohan'ny volana Desambra taona 17 dia ilazana ny lehibe ny toeram-pampianarana ny mpampianatra pikaroka ny mpandrara ary ny mpianatra eto amin'ny université ny Mahajanga amin'ny fahavalon'ny volana Janoary taona 2024
no voatondro iverenany fampianarana afaka miatomboka amin'ny faharoa ambin'ny folo volana desambra taona 17 ny soutenance sy stage na izany aza dia mbola tsy afaka miditra ny toerafinenana ireo mpianatra raha tsy vita ny fanarenana ny fototra-avitrasa natao teto Mahajanga ny 4 volana desambra taona 17 manao nisy ny eto ambany ny filohan'ny Universitény Mahajanga professeur Rakoto Arvony Andrianony Emmanuel sy ny filohan'ny filakevim-pitantanana ny Universitény Mahajanga Andriamato Anlahy Zaza Olivier. Fa eo amin'ny sehatry ny fandriam-pahalemana kosa indray dia mitombo isa indray ny vokatra azon'ireo ampitandreo filaminana avy ao amin'ny zandarmaria-pirenena noho ny asa izay fataon'izy ireo satria dia lehilahy iray mpangalatromby indray notratra tany amin'iny distrikany tany amin'iny afatry Betsiboky iny tamin'ny afarany herinandro lasa teo izay Wilirany Menjanary. Jolay iray no lavo ny balany zandarmaria-pirenena tao amin'ny tanàna antsoina hoe Andriba commune Mahatsinjo distrikany Maivatanana. Ombray miaraka amin'ny fanafody maromaro no tratra tamin'ny io Jolay matio 4 kilometatra niala tamin'ny toerana io na tratrarana Jolay ray hafa nitondra baspoleta vita gasy izay miaraka amin'ny omby misy araiky amin'ny 80 miaraka amin'ny fanafody maro isan-karazany. Voasambotra ny zandarmaria-pirenena ao amin'ny distrikany Maivatanana io Jolay izay nangalatromby sy nitondra fitaovam-piadina miaraka amin'ny fanafody ireo. Ankoatran'ilay omby alatra marobe izay hitantsika teo ireto zany ny fitaovana ampiasain'ireo Jolay. Jolay mampiasa an'ireto fanafody vita gasy reto isan-karazany izy reto. Iarahantsika mahita angamba satro ny anazava hoe ity zao satria tsy fantatra fa ny fahinona azy fotsiny fahitana azy ity zao voay vavamboay hitantsika eo miteraka resabe eny toerana amin'izao fotoana izao ny nahafatesany i Jolay iray io milaza ny torony avany ilay Jolay. Fanokonikonina zany ny fianakaviany ary fa misy ny fitoriana nataony mpitandro filaminana. Efa naheno an'izay za handroany izay olo lavo tia homby nitratra taminazy mpangalatra izy zao ny zavatra hita ary nampiasa nyty fitaovam-piadiana ty fa noho ny izy lavo teo am-piadiana zao hitory ny fianakaviana fa henonay ary fa makany amin'ny toerana hambony diambony amin'ity fitondrana ty hoe hitory ny mpitandro filaminana ato am'izay faritry adidiako angamba zahy no torianjareo am'izay satria zany voalohany ato raha mitory ny miaramilako reo zaho zany zay ka hitory ahy izy amin'reto zavatra reto fa ny vahoaka afaka manamarina antia ity ny zavatra tany aminy ka ho hitatsika eo mino zany zay efa nany fitsarana koa angamba ny hanamarina ny zavatra tsapany hitany fa ireto ny vokatra hazo ka raha ny mpitandro filaminana mandray andraikitra nefa ny fitoriana ny valiny sala am'izay angamba tsy ho isan'ny zavatra ilamina zany eto. Tafiditra amin'ny etsika fampandrina fahalemana alohan'ny fety ny farantaona asy fitsenana ny taona 2024 ny etsika ataony zandarmaria-pirenena ao amin'ny distrikany Maivatanana ity. Mbola mitohy ny etsika fampandrina fahalemana ho an'ny zandarmaria-pirenena. Fa izany amin'izay vaovao avy any anivon'ny zandarmaria-pirenena izay ihany isika fa mahalona indrindra ny resaka mandeha ny fisian'ny korotana ao amin'ny distrikany Tsaratanana dia nitondra fanazavana mahakasika izay ny commande ny CGN eto Mahajanga andeo arahantsika fetrany. Nitondra fanazavana vetrany malona ilay trangany seo tany amin'ny distrikany Tsaratanana ny commande ny CGN eto Mahajanga ny zoma fa 20 ny volana desambra ataona 17 lasa teo atao amin'ny bureau fiasany teny Mahajanga be. Dia tsikirity zany zao tapitanana Tsaratanana zavatra mahagaga zany ny trangana asan-Jolay rehetra na fanafena amin'ny tampiadina io na halatromby ao anatin'ny distrikany Tsaratanana ataoko hoe ny polisanjato ny tranga rehetra dia ny tranga ao anatin'ny commune Tsararova commune Bekapaika
commune Betrandraka, commune Keliloha. Tokony ampetrehitra ny mpitondra sy ny fokon'olona ao anatin'ny district Tsaratanàna zay zavatra zay. Ary eto zany te hanafatra mihitsy ianao zay vahoaka avy any Tsaratanàna mipetraka amin'ity tapitanàna Majunga ty, maheno ahy midradradratra amin'ny télévision isan'andro eto. Tsy ho ahy ny anaovako izy ty, fa ho antsika vahoaka ato anatin'ny faritany Mahajanga. Zay kely mba azonao ampitena amin'le havatsika any Tsaratanàna. Zay havako ihany koa satria havanao dia andaotsika hanao kalony. Ny antony mantsy matoy ireo tanàna commune anankefatra voalaza teo ireo zany hitsangana zavatra ohatran'izany foana dia misy antony ao. Ary ny mahagaga zange omby angalarina avy aty amin'ny commune Sarobaratra tsy maintsy ampandalovina amin'ny iray amin'ireo commune ireo. Na omby very avy any amin'ny commune hafa mety hoe atsinanany Tsararova koa aza averina miankandrefana miditra ao anatin'ny commune Tsararovana Bekapeka amizay mandalo mandalo Betrandraka zay vao mivadika ny Keliloha. Misy dikan'izany ka amiko zany na ny vahoaka na ny mpitondra tokony samby handray anjara daholo. Ary ny hitanay amin'ny gendarmerie moa zany dia kalony ihany zay dia tsy miala amin'io. Aoka isika zany tsy efa very ny omby zay vao andeha hazakazaka, andeha hanao bouclage, andeha hanao fanarahan-tia zany tsy vahaolana aminay. Fa ny vahaolana tsara indrindra dia le hoe manao kalony misoroka mialoha. Tamin'ny alina zao mifoatsika miteny zao andalana mankany Tsaratanàna manapitra renfort ny commandant groupement miaraka amin'ny mpitondra fanjakana avy ao amin'ny tapitanàna ny Betsiboka. Eny andalana amin'ny tapitanàna atao hoe Tanambao zay toerana anankiray zay azo lazaina hoe fisakafoanana dia mitantara ny fokon'olona fa mitafiny dahalo tamin'ny alina ihany. Dia misy stratégie sahady moa zany nampiasaina izay niarahany azy commandant groupement nacerclena zany le tanàna. Dia nomena baiko zany zareo avoaka an-trano daholo ny olona tsirairay ary natao raty sazy avy anaty alina. Dia rehefa nosavaina tsirairay zany ny olona rehetra atao anao aveza izy anao dia nahitana olona nankienina zay tsy avy amin'io tanàna io ary tsisy olona mahafantatra azy afa-tsy olona anankiray. Misy fianakaviana anankiray zany mpampiatrano olona tsy fantatra ary tsy enregistré any amin'ny bokim-bahiny. Zany hoe dia tsy midika ho azy fa mampiantrano dahalo olona ary ny olona zay akaiky trano amin'io mpampiatrano dahalo dia tsy mba afaka nilaza tany amin'ny chef fokotany, chef fokotany tsy mba afaka nilaza tany amin'ny gendarmerie. Ka eto ao zany dia manafatra foana raha misy olona mampiahiahy anareo, olona tsy fantatra tonga amin'ny tanàna misy atsika any ambanivohitra, aokare mba ampilàza ny manam-pahefana fa mitondra atsika ho amin'ny fandresena an'ireo dahalo ireo ny fahafantarana mialoha. Zay ny afatra tokako tena. Raha tsy aivina ny tantara dia tao anatin'ny andro maromaro zay noho ny siny korotana tao amin'ity distrika ity noho ny fisiny asan-dahalo matetika ka natonga ny resabe atao amin'ny tambazotra atserasera a Facebook. Raha ny vaovao voaray falany avy tamin'ireo mpitandro ny filaminana ireo dia efa milamina ao amin'ity distrika ny Tsaratanàna ity amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny lafiny fandraharahana kosa dia nanatanteraka fivoriana vonjomaika ireo fikambanam-behivavy mpandraharaha eto Madagasikara. Ateto Mahajanga moa no nanatanterahana izay fivoriana izay mba hijerena sy hanatsarana indrindra ny lafiny fandraharahana eto amintsika. Wilirano Menjanary. Nanatanteraka fivoriana ny vehivavy mpikambana ao amin'ny EFOI na ny entreprendre au féminin Océan Indien izay fikambanana sy fivondrona ny vehivavy manerana ny Madagasikara. Ny filohany ity vondrona ity sy ny mpikambana eto tapitanàna ny Mahajanga no nanao ny fivoriana mba hanatsarana ny fitontolo ny fandraharahana eo amin'ny vehivavy. Tambazotra ny vehivavy mpandraharaha natao ny fanentanana fa ny fandraharahana dia anisany manatsara sy mampitombo ny ari-karena satria sady manome asa ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy ary koa manampy ny tanora ao anatin'ny fitadiavana asa zany. Maro anefa ny olana sedrain'ny vehivavy natao fandraharahana fa zay indrindra moa ny antony fiaonan'androany fifankaherezana hoe tsy maintsy mandroso foana ary tsy maintsy mitady ny fomba rehetrarehetra foana mba hitazomana ny orinasa ao anatin'ny concurrence zany na ny fifaninanana ary koa ampitombo
ny activité na dia tsapara fa mafimafy ny toedrarara toe-karena eto Madagasikara ankehitriny. Tsy hanavahana ihany koa ny vehivavy mikambana amin'ity EFOIT fa ny mpandraharaha rehetra dia afaka mivondrona ao anatin'ny fikambanana. Miazakazaka amin'ny tontolony miralenta ny vehivavy amin'izao fotoana izao fa indrindra ireo vehivavy mpandraharaha. Eo amin'ny resaka fambolena kosa indray dia ho fanatsarana hatrany ny fambolena ho antsika eto amin'ny fatripoeny dia nisy ny azezika izay nomeny ny fitondram-panjakana mba hanatsarana izay vokatra izay ho antsika eto amin'ny fatripoeny. Ho arahantsika vetrany. Zezika milanja 700 taonina no anatolotra ny fitondram-panjakana izay nisoloany ministera ny fambolena sy ny fiompiana tena ireo mpamboly ao anatin'ny distrika rehetra atao anatin'ny fatripoeny. Efa tonga ao amin'ny foibe fatripoeny ireo zezika ireo amin'izao fotoana izao saingy miandry ny fizarana azo fotsiny sisa. Fanampina ireo tatsamo no tena tanjona amin'ity hetsika ity. Tahaka ny amin'ny faritra rehetra moa zany dia efa tonga tanteraka ihany koa nenay eto amin'ny faritra boena ny zezika izay entina hanomanana ny taom-pambolena 7 sy 4 arivo 20 sy 4 arivo ka ny total ny zezika tonga aty aminay zany zao dia ny NPK eo amin'ny 80 tonnes dia ny urea 50 tonnes zay zany total ny rehetrarehetra ary efa tonga tanteraka aty an-toerana daholo izy amin'izao fotoana zao fa nizarana telo moa ny toerana misy anazy amin'izao fotoana zao satria ho an'ny faritra iray manontolo amasin'ny faritra iray manontolo dia misy ny any Mahazenga dia misy ny ao magasin Marovoya dia misy ihany koa aty amin'ny magasin Ankazomborona. Misy ny fandaminana amin'ireo zezika ireo satria fanomezana izy ireo tamin'ny fandalovan'ny rivodoza enao fanomezana avy amin'ny fitondram-panjakana dia misy zany satria ny tanjona moa dia hoe ny tratrarantsika avoe ny vokatra amin'ny taona 20 sy 4 arivo. Nandritra ny fijerena ireo zezika ireo anefa dia nisy ihany koa ny fanaraha-maso ny asa efa natomboka tao amin'ny fokotany Ambatomanga faritra faharoa ao anatin'ny commune Marisako ao anatin'ny distrikany Marovoay. Fanaraha-maso ilay asa fanamboarana lakan-drano mirefy 420 sy 300 metatra izay afaka manondraka tany-pambolena mirefy 420 sy 700 hektara. Ny tanjon'ny ministera moa zany dia hoe tokony amokatra hiakatra avoen ny vokabary amin'ny taona 20 sy 4 arivo ary hoe ny Madagasikara ho sompotry ny Océan Indien ka izay ato amin'ny faritra Boeny dia nisy napetraka ho pôle de production ahafahana manatratra an'izany tanjona izany ka izay zany mahatonga ministera nametraka amin'ny alalan'ny projet mba ahafahana manarina ny lakan-drano rehetra izay simba ka zao hitantsika zao zany dia ato amin'ny commune rurale Marisako no misy an'izao tunnel be zao amin'ny alalan'ny tetikasa PHRD izay projet ministera eo anivon'ny fiadiana repoblika misahana ny fambolena sy fiompiana dia tamin'ny efa nahitran'ny taona maro ty canal ty zany ty tunnel ty no tsy natonga rano soa no any amin'ny tanimbary dia voatery zany suprimena tanteraka dia namboatra ny tunnel vaovao ty. Nanamafiatrany ny taleparitry ny fambolena sy ny fiompiana eto Boeny fa fiara-miasa amin'ireo mpiara-mombina antoka sy ny fitondram-panjakana izao hetsika izao izay noeritreretina ho vita amin'ny 17 janoary taona 20 sy 4 arivo ho avy izao ireto tetika asa ireto. Favaovao avy any amin'ny faritra Sofia iny kosa indray dia nitondra teny firaritso ho an'ny vahoaka malagasy rehetra lehibe ny faritra Sofia ary nilaza ihany koa ny fandaharam-potoana ny distrikany Antsoi manokana iarahantsika amin'ny Wilirany Menjanary. Efa milamina ny fandaharam-potoana rehetra ho an'ny fety ny faran'ny taona sy hiatrehana ny taom-baovao raha ho an'ny distrikany Antsoi manokana raha ny fanazavany lehibe ny faritra Sofia zaranaina toanaina Ernest. Raha ho an'ny ity tompon'andraikitra ity manokana dia ireo fety nazahoany fanasana no atrehany izy no tonga manokatra amin'ny fomba ofisialy anireo lanonana rehetra ho an'izany fety ny faran'ny taona sy ny taom-baovao izany raha ny fanazavany. Fa ho an'ny mpiara-miasa rehetrarehetra indray sy ny vahoaka dia fa be dia be ny invitation eto satria izay no fataonay rehefa tonga ny faran'ny taona io zany dia
misy baly ry amin'ny popoty misy baly ry nitranympokon'olo be deabe regny zany no manasa dia mandeha manokitra ihany moa no ataony hoe manokitra dia rehefa avy dia avela daholo misokatra daholo ny DJ rehetrarehetra zany samy manao zay heveriny fa ny mpitandro ny filaminana fotsiny zany dia tsy maintsy manao ny asany mba hialagna amin'ilay sanatrian'izany misy adiady nefa hafaliany no atao nefa sanatrian'izany so dia misy migafigafy amin'ny ankapobeny dia milamina satria ny faritra Sofia dia vahoaka tia filaminana ary vahoaka hendry ihany koa ary mankafy ny fety ihany koa ny vahoakany Sofia. Amin'ny mahafety ny farany taona sy ny taom-baovao ny andro dia nitondra teny firarintsoa ho an'ireo vahoaka rehetra avy any amin'iny faritra Sofia iny indrindra fa ny ao amin'ny district ny Antsohy ny lehibe ny faritra Sofia Zaranaina Toanaina Ernest. Ny tenako moa tsy iza fa efa fantatrinareo loatra indrindra ao boiny mahajanga ato eto dia miarahaba soa atsika rehetrarehetra hatratra ny farantaona ary hatratra ny taom-baovao 2018 engany ka taona vaovao zay diavintsika tsy ho elo 2018 mba ho tondra soa fahasalamana fanombinana ho antsika rehetrarehetra ary engany ka taona 2018 mba ho taona milamina amin'ny zavadrehetra misaotra tompoko mankasitraka atsika jiaby miarahaba soa. Fa araka ny efa nambara teo aloha dia misy ny filazana izay voaraiko andeha ho verenana ho vakina amintsika farany ireto filazana ireto noho ny fahatsapana fa misy diso ny adresy nomen'ireo mpianatra voakasika ny conseil de discipline na ny codis tao amin'ny université ny Mahajanga dia angaviana izy ireo mba hanatra ny adresy marina sy mazava ao amin'ny sekretariat présidence kakal izany dia mba ahafahana mandefa ny valiny codis amin'izy ireo tsirairay avy marina fa tsy maintsy alefa lettre recommandé amin'ny poste ny valiny codis io fa tsy azo raisina tanana. Natao teto Mahajanga ny faha 4 volana Desambra taona 2024 ny manao ny filazana dia ny président ny université ny Mahajanga. Andeha ho rahantsika avy hatrany ny filazana amin'ny teknisiana. Suivant la décision prise par le conseil d'administration de l'université de Mahajanga lors de la réunion du 1er décembre 2017, il est porté à la connaissance des chefs d'établissement, des directeurs de formation, des enseignants-chercheurs, du PAT, des étudiants que la prise des activités pédagogiques est fixée au 8 janvier 2018. Les soutenances de thèse ou de mémoire et les stages peuvent reprendre à partir du 12 décembre 2017. Toutefois, le retour au logement ne sera effectif qu'ultérieurement, après la réhabilitation des infrastructures. Faite à Mahajanga le 4 décembre 2017, signé par le président de l'université de Mahajanga, professeur Rakutwarfun Andrianoun Emmanuel, et le président du conseil d'administration de l'université de Mahajanga, monsieur Anila Zaza Olivier. Dia izay ihany koa ary tompoky lasy tompoky vavy no namarana ny fotoana ny fampalalam-baovaontsika tamin'ity andro ny asabotsy faha-telopolo ny volana desambra taona 2024 ity ankasitrahany ianao nanaraka nay hatramin'ny farany isaorana ihany koa ny ekipa ny fampalalam-baovao rehetra eto izay dia misaotra ihany koa ny coiffure Lorenzo izay nanao ny taovolo sy ny tarehy nahatonga ny mpanolotra ho mafatifaty tahaka izao eto izay dia misaotra ihany koa ary dia mirary antsika rehetrarehetra isa-tokantrano anao farany taona sambatra ary mirary ihany koa antsika rehetra mba ho tratra ny taona vaovao 2024 mirary soa tompoko.